Ampifaliana tany ary tompoko lasa tompoko vavy no hanantirana ny araba indray atao anatin'ity fandarana manokana ity fandarana manokana tokoa satria na dia efa nambara omaly aza fa omaly no fandarana manokana farany sy dia nisy nisy fanasana olondehibe eto amin'ny firenena ka dia ity no fandarana manokana farany ho an'ity taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity tsy iza no nasaintsika amin'izany sy efa ny Premier ministre lehiben'ny gouvernementa mahafaly sy olandrasana Olivier miarabanao ndry matoko Premier ministre miarabanao Rama ary miaraba ny budjery ny TV plus Madagasikara araky nambarako teo ndry matoko Premier ministre tapitra ny taona ary afaka mitondra bilan vitsivitsy ianao manitratra an'izay taona fito ambin'ny folo sy roa arivo izay betsaka ireo tranga nisy teto amin'ny firenena ahoana no mety ho andraisanao an'izay taona fito ambin'ny folo sy roa arivo izay eo anivon'ny gouvernementa tarihanao a mihiba ve sa miabo ia tamin'ny taona ohatra izao tokoa dia nisy ny fivahiniana izay nataoko teto amin'ny plateautsika ary tamin'izay a no nanao jeritodika ihany koa ny tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo tamin'izay no nampafantarina antsika fa nitafiditra tamin'ny fametrahana any Madagasikara eo misehatra resa-pirenena ny azontsika ny atao hoe reconnaissance internationale ary ny fahazontsika niny findramam-bola be dia be tamin'ny alalan'ny conférence des beurs investisseurs zay ny tena nibantoerana zany tamin'ny resaka nataontsika tamin'ny heritaona ary efa nampahafantatra tamin'ny heritaona fa amin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo a dia ho taona ny asa taona zay natanterahana ireny paikady rehetra zay efa napetraka tamin'ny taona talohana zay hoe taona enina ambin'ny folo sy roa arivo a sy ny taona talohan'izay azy ka androany zany a dia tiako angamba ny mizara amin'ny mpijery fahitalavitry ny TV plus izay ezaka nataon'ny gouvernementa ho an'ny vahoaka malagasy a ezaka nataon'ny gouvernementa niaraka ny filoham-pirenena zany a mba hitondrana izay politika fampandrosoana zay a ary politika fampandrosoana izay niverina fa mahakasika indrindraindrindra ireo vahoaka zay tena fahadiranaovana indrindra eto Madagasikara zany marina fa raha miresaka ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo a dia saika nisedra olana atranotsika zany tamin'ny ankapobeny nisy ohatra nanomboka tamin'ny voalohataona ny fijerana reny haitany sy ny tondradrano ireny zany nisy ihany koa ny fisedrana ireny greve lava reny avy amin'ny sokajiny asa maro teto Madagasikara zany nisy ihany koa ireny fisedrana ny pesta zany ary raha miresaka haintany sy tondradrano tsika dia tafiditra tao an-tsaina avy hatrany fa nisy akony tamin'ny famokarana indrindraindrindra teto Madagasikara tamin'ny resaka fambolena izany a ary fambolena arabary indrindraindrindra no nisy fiantraikany izay resaka haitany sy tondradrano zany ary nisan'ny niteraka olana teto amin'ny firenena izany tsy fampiny vokatra vokabary zany io moa zany sahany amin'ny lalàna ny tolotra sy ny tsinady a rehefa tsy ampy moa zany ny tolotra mazava loatra midangana zany a ny vidiny zany ka teo anatrehan'izay tsy maintsy nitady vahaolana zany fitondram-panjakana tamin'ny fanondranana ireny vary a fiarahana amin'ireo mpiara-nobolantoka zany a dia le opérateur na vary reny zany a mpanondrana vary reny a ka amin'izao fotoana zao zany a efa azo lazaina fa efa voavaha zany a amin'ny ampahana zany a ny resaka vidim-bary na zany na tsy zany a mbola mitohy ny ezaka mitohy ny ezaka satria mbola betsaka ireo faritra zany a mbola somary sahirana ary indraindray mbola mitaraina amin'izay resaka vidim-bary zay a ka hotoizana ny ezaka mba hatramin'ny farany fepotoana maitsatra zany a farafaratsiny a dia hitoboka ina amin-tsena rehetra amin'ny Madagasikara ny vidim-bary a mandrapy voan'ny vokabary vaovao zany zay iverina fa hitondra vokatsoa indrindraindrindra amin'ny lafin'ny vidim-bary zany eo amin'ny tamin'ny heritaona ohatran'izao nisan'ny tondradratso ny an-tany a ny kabary na no hoe langage netin'ny gouvernementa tamin'ireny fotoana ireny ndray matompo premier ministre dia hoe tsy hisy fiantraikany amin'ny vokabary eto Madagasikara le haitany sy le tondradrano zao nyrainareo milaza fa hoe misy fiantraikany ary hita ny fiantraikany amin'izao fotoana izao ny fiakarany vidim-bary aloha amin'izao fotoana izao dia tafiakatra ny efajato sy roa arivo ariary a zay mampitaraina ny vahoaka misy ihany ny famenoana ny vokabary nafarana eny an-tsena fa amin'izao fotoana izao a resaky ny midina eny an-tsena ny mpanjifa dia tsy mahita n'izany hoe vidina vary latsaka ny roa arivo ariary zany ohatrany hoe mampandainga ny mpanao gazety any gouvernementa raha milaza hoe midina ny vokabary amin'izao fotoana izao hoe voafe angano ilazantsika anazy hoe tsy misy an'izay fidinan'izay tamin'ny heritaona ohatran'izao andry matompo prime ministra tany amin'ny eninjato sy arivo dimanjato sy arivo tany ray kilao amin'ny vary izao izy tsy tafidina intsony ny barany
roa arivo ariary aza ho aiza ny fandraisana andraikitry ny gouvernement ary mety mbola hidina avy eo misy fanantenana hoe hidina avy sa dia hijanona amin'io fa isaky ny orva fotoana ohatran'izao zany dia efa zay a efajato sy roa arivo ariary ny raikilao ia liza angamba dia asiana fanavahana kely raha mety marina ny teniny abrahama raha ohatra resaka vary vokatry tatoerana dia marina zany fa mananika andro arivo a miakatra zany a ny vidimbary fa raha ny vary izay nafaratsika zany a vao naondrana avy any velany zany a tenako zao efa nisy fotoana nidina tary amosy be zany a tami'izany fotoana zany mbola tsy nisy ny fandrindrana asa teo amin'ireo mpandrara arabary a za miresaka mpandrara arabary moa ireo exporreo importateur sy ireo grossiste moa notiko tenenina tami'izany mbola tsy nisy fandrarahana de efa teo amin'ny valonjato sy arivo zany a ny vidiny kilao ny vary zany a lafo indrindra tamin'izay fotoana zay ary misy aza manao eninjato sy arivo amin'izao fotoana zao tsika miteny zao a fa misy aza noho ny satria ny teneniko efa mitoboka zao ny vary a eny Toamasina zany a dia efa misy zany a raha mankany anosy be anao a vary importé no tiako tenenina dia efa misy manao hatrany amin'ny dimampolo sy dimanjato sy arivo ny kilao ka zay moa zany zavatra mila fitaizana koa zany le izy araka ny teneniko teo normalement zany a tokony jouer rôle de régulation zany a ireo vary importé ireo zany nefa ny zava-misy zany a ny mampalahelo a indraindray aza ary zay zany ilana fanentanana teo amin'ny teny amboalohany nandray a mahita le vidimbary miakatra be zany a eny amin-tsena zany ndry lokaly zany a ny reny mpandraraha reny zany a indrindrandrindra le mpanjara zany a dia saika ohatrany hoe manao zay fomba rehetra anatratrarany mba mitovitovy misahatsahana ny vidiny ry lokaly ndray ny anazy kanefa tsy zay ny tokony ho izy fa ny mifanohitra amin'izay a ary zay zany noho ny fanentanana zay ataon'ny ministera amin'izao fotoana zao a dia mba efa midina zany a zany hoe manaraka ny tsy midina tanteraka hoe midina hatrany amin'ny roa arivo la izy a fa mba mijanona eo amin'ny roa arivo a na roa arivo eo zany farafaharatsiny zany a ny vidimbary eto an-toerana zany a fa ny araka nambarako teo a ny vidimbary nafarana zany a dia efa midina hatrany amin'ny dimampolo sy dimanjato sy arivo zany ary hotohizana la izy satria araka nambarako teo tsisy afa-tsy ny fanafarana ny vary avy any velany aloha amin'izao fotoana zao mahandra-pahatonga n'la vokabary manaraka no hahafahantsika zany a mitazona izay vidin'izay ary io koa mila fitezana zany satria rehefa jerena zany a ny ry importeny misy ry de luxe ary tsy mena mita amin'ny vary makalioka na vary zay akafizitsika malagasy ka zay no fitezana tokony atao zany a ampitaina amin'ny vahoaka malagasy ihany koa zany a satria zavatra tsy nisy nanam-po zany zavatra niseho reny a zavatra seho voajanahary reny a ka tsy maintsy ampanarahana an'izay zany a ny famahanany olana zany a amin'izao fotoana zao ny atahorana mantsy hoe rehefa midina eny an-tsena nareo ndra matoa prime ministre dia mampidina ny vidimbary ny mpivarotra fa rehefa vo mialy io nareo any dia miakatra indray zay vidin'ny vary zay ampatsevitsika foana fa mampitaraina ry anisan'ny amidona any amin'ny volaniny tsirairay satokantrano mihitsy io vidim-bary io resahako foana hoe eo manodidina ny roa arivo eo foana raha ohatra ka miresantsika hoe dimampolo sy dimanjato sy arivo ny ry importé ezahana hoe mba hisy an'izay tokoa fa atreto aloha zany dia mbola sahirana na ny mitady an'ireo ry importé ireo aza ny zao fotoana izao aona koa izay indray raha miresaka mantsy ianao hoe ohatrany hoe surprise zany nareo amin'la izy tsy nisy ve ny fandraisana andraikitra mialoha na tonga n'izay fiakaran'la vidimary zay amin'izao fotoana izao tsy hoe surpris akory sanatriny zany fa io moa zany misy fandrindrana tsy maintsy natao ary eto a tena milaza amintsika zany fa ny zavatra efa natao hatramin'izay na dia tsisy pahita aza dia tsy maintsy efa natao ny fanentanana nanomboka tany amin'ny ministerany agrikultura zany na ministerany fambolena ohatra zao a efa nisy ny fanentanana natao teo anivon'ny ministera hoe tokony hijerytsika ahoana ny masomboly a zay mifanaraka amin'ny toetrandro zay zany efa nisan'ny anticipation zay zavatra zay ahoana no atao a mba ahafahana mifampitaovana foana manome fampitaovana foana mitantsanina dia teo aza ny fahasairanana nanao tsika hatramin'ny reny pluis provoqué ireny zany a natao daholo ireny zany ny alananenina zany hoe tsy surprise akory le izy a zavatra efa natao daholo ny fialanenina rehetra fa eo zany le ilana fandrindrana ary amin'izao fotoana zao zany a hotoizana zay fandrindrana zay fandrindrana indrindrandrindra fa tsapany tena ny tsiraray
Dia famresa kan faham apa antena antena kuzanya di sasu di civis macam tiktenin nama zan. Am zofto nazo makom misi fanara nara kan tiktenin na. Ia om do operatora, ia om do grossista, sini importatora zan. Ka nizavata tukunis zan zoa arzen nizavata tukunis atam volunya. Dia tukunis misi an di fanara rotat zati. Fantastika cara fan marge beneficiar am nera barane atam zai sfire. Fantatro importatora zan. Azara maka izan ya, azara maka dimisanjatu nuutan zan. Hari refanarahan zan di sirkui zan ya, hai zan ya arakarak ni maalava-lava zan ya, ni sirkui miyanga yom grossista zan. Arakaraka maabitaka nditayan zan ya, mit maalaf kukun var. In zan ifa nataon fumbarieta, naafana nialatam ni inzavatin zan ya, naafana nsurka, arindandinaku zan ya, nanitia, zetsmestam zeftona zay. Ankota ni, zavatra efa fantatrao moa misy foana zany mpanararaotra zay manko le tsy mahasurpris misy foana ny ary zay tamin'iny tsy nitsahatra tena nidénoncer ny araka filoham-pirenena ho andreo spéculateur ireny fa tena manao sabotage ekonomika ohatra ny olona manao retention de stock dia sabotage ekonomika zany marina fa tsy nirehetrarehetra nanao retention de stock fa nanotoerana vitsivitsy fotsiny a manao an'izay zavatra zay a efa hitany zany efa misy akony ratsy zany a eo amin'ny fiainan'ny mponina zany. Ankoatran'izay zany a ny ezaka zay atao mailazako aminao fa hoe tsy surprise zany ny gouvernementa satria le izy a be da be zany circuit zany raha miresaka ny transport na ny fitaterana le vary makany amin'ny toerana lavitra ireny. Ohatra zao a efa njery ny fomba rehetra zay satria amin'izao fotoana zao mbola ambony be zany a ny vidimbary zany raha miresaka antsika any amin'iny faritra maro antsehitra na ny faritra savainy zany a satria sambo no hitaomana an'le izy zany a fantatsika moa ny lalana mbola manahirana amin'izao fotoana zao. Sahala am'izay koa zany amin'ny faritra hafa toy ny any Melaka ireny ka reny zany a tsy maintsy mijerena daholo hoe ahoana no atao a miaraka amin'ireo mpitatitra, ahoana no atao a miaraka amin'ny ministera lasa vaventy ihany koa mba tsy hisy a ny fahatapahan-dalana sanatrian' zany a ka tsy maintsy nijerena zay zany nazako hoe tsy nisy mihitsy a ny surprise a fa teo anatrehan'izay fandrindrana zay zany a dia eo koa moa ny mparararaotra dia somary ny azoazo kely a fa rehefa avy eo zany a tena nyroso araka ny tokony izy amin'izay zany a ny fifehezana zany a izay resaka circuit rehetrarehetra mandra mpahatonga any amin'ny mpanjifa zany. Fampafantarina kely fotsiny fanisambava zao mahatratra 700 ny kapoaka ny varan'ny kapoaka ny resantsika nisan'ny resantsika ihany koa andriamatoa praiministra tamin'ny farany teo a ny CBI nazahoana volatra any amin'ny 10 milliards de dollars tany. Izay hoe zany fietraken'izy io amin'izao fotoana izao satria raha ny resaka tamin'ny mpanagazety ianao tamin'ny maraina dia hoe mbola ny vola mba tsy lazana hoe ny vola misy fa ny ampiasana azy ny tsy fantatra. Izay hoe zany fietraken'izy io amin'izao fotoana izao efa azo daholo ve ilay vola? Zareo zany misy tantara kely no ataoko angamba mahakasika an'io a CBI na conférence des bailleurs des investisseurs io zany. Izy io zany a fotoana anankiray izay nitarihany filoham-pirenena ny delegasiona zany tany ivelany zany a ka nitondrana zany a ny karazana hoe tetikasa na projet 50 zany a. Ireo tetikasa ireo zany a dia mahasahana ohatra ny fambolena, mahasahana ny angovo, mahasahana ny lalana sy ny fotodrafitrasa toy ny seranatsambo na seranam-piaramanidina, mahasahana ny angovo azavaozina, mahasahana ihany koa mahakasika ny jono sinsa sinsisa zany na ny resaka fampianarana na ny resaka santé na ny fahasalamam-bahoaka zany. Ireny rehetrarehetra ireny zany a voalohany a dia tsy maintsy nojerena ny fantenana zany a ireny tetikasa 50 zay heverina fa hoe raha mandeha io tetikasa io zany a dia anana fiantraikany mivantana avy an-trany zany a anany vahoaka zany a ny fampiarana azy. Zay ny zavatra voalohany. Ary ny zavatra nizahana moa zany tamin'ny fotoana io zany a dia zavatra anankiroa rehefa iaona zany a amindreo a bailleur sy ny investisseur reo zany a ny bailleur traditionnel moa zany a sy ny investisseur reo a ny zavatra tena nitandrona voalohany aloha mba izahana araka ny tokony izy a mba ho fanomezana na don zany a no ho azo amin'ny fotoana io zany. Ankoatrany hoe rehefa tsy don le izy a dia nizahana zany a mba tena hoe findramam-bola fa amin'ny taux concessionnel amin'izany hoe amin'ny sandany ambany dia ambany zany a ny ahazona azy. Ohatra fotsiny a satria zany miresaka antsika zao hoe eo amin'ny 6 milliards eo zao a ny vola izay azo zany a tamin'ireo bailleur traditionnel. Fa miresaka bailleur traditionnel moa be da be ny ao anatiny ao ny banque mondiale na ny relation antsika multilatérale amin'ny union européenne sinsa sinsisa fa ny investisseur ireo ny mpandraharaha ara-toekarena tsy miankina zany. Ka io zany a eo amin'ny 4 milliards eo zany ny an'zareo a fa ny bailleur traditionnel zany eo amin'ny 6 milliards
ka efa misy mandeha zany izy io amin'izao fotoana izao ohatra izao a ny 4 miliara io izao a efa mandeha izao a ohatra izao a ny amboy manamboly hitantsika izao a io izao a resaka fiarahamiasa PPP ny fitondram-panjakana amin'ny société anankiray izany société turque izao hitantsika izany ry amboy manambola amin'ny fampiasana ny solika mavesatra na fuel lourd izany satria miena izany a ny vidiny izany a satria amin'izao fotoana izao anisany mampikaikaitsika izany mampikaikaikatsika izany a ny vidin'ny solika na ny gazoaly izany a efa miezaka ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao izay koa izany a politika anankiray izay tiako apetraka amintsika eto a satria izany a misy foana ny manometsiny hoe maninona ny filoham-pirenena nampanantena fa ao anatin'ny telo volana dia ho foanany delestage io izany a mba asiako fanazavana azo atao tsara le izy hoe mampiasa antsika milina mandeha amin'ny gazoaly a inondentsika an'ireny daholo izany a ny station rehetrarehetra manena Madagasikara dia ho totosontrosa antsika fa mandeha daholo ny jiro rehetrarehetra tsy izay nefa ny safidy natao ny filoham-pirenena miaraka amin'ny vahoaka malagasy a satria izy ny ray aman-dreny malagasy rehetra tsy maintsy mijery lavitra ary tsy maintsy mijery mafametrahana fotodrafitrasa fototra izay tena ilain'ny malagasy ka zay ny mahatonga antsika amin'izao fotoana izao zany a sady miditra amin'ireny ohatra hoe fampiasana ny menaka mavesatra miditra koa amin'ireny angovo azavaozina ireny a amin'izay fotoana izao satria amin'izao fotoana izao a eo amin'ny 5 isanjato ny vahoaka malagasy fotsiny misitraka izany herinaratra izany a ka amin'izay fotoana izay izany a sady midina ny sandany izany herinaratra izany a no amin'ny koa izany a betsaka ny olona everina fa hisitraka izay vokatry ny izay efa angovo azavaozina izay izay izany anisan'ny zavatra goavana tao anatin'ireo projet nentina tany an-toerana ka efa misy mandeha izy io ary sahala amin'izay koa ny bailleur traditionnel izao a na ny bilatéral ohatra izao ny japonais izao a dia nampindram-bola antsika 411 milliards d'ariara ary jerenareo le taux d'intérêt fa 0,01% ambany dia ambany zany sandany zany zany hoe ny zany tsy hoe vola omena ny fitondram-panjakana dia ho ampiasaina kirakiraina fa ireny mpamatsy vola ireny zany a amin'ny alalan'ny accord de crédit zany a mitondra ny anjara brikiny zany amin'ny fametrahana ireny fotodrafitrasa fototra ireny zany ka ny avantage amin'ireny fotodrafitrasa fototra ireny zany a sady miteraka asa terakarena ary izay no ilain'ny firenena satria izay ihany no hahafahantsika miady amin'ny fahantrana makasika ny décaissement izay nyresahanao teo a marina izy iny satria tsika moa izany a vao tamin'ny 2017 teo izany a vao nametraka ny rindran-damina rehetra nametraka ihany koa ny rafitra anankiray izay anara-maso ny fampiasana andreo volareo a izay eo ambany fiahiny filoham-pirenena ka raha reny raha somary mbola mitavozavoza fa amin'ny taona manaraka zany a sady ny gouvernementa moa zany noho ny sosokevitra avy amin'ny filoham-pirenena toromarika avy filoham-pirenena zany a atoato zany anao karazana team building zany a dia amin'izay fotoana izay no jerena hoe ahoana ny fomba hahafahana mampiasa aingana indreo volareo a mba ho tombontsoa ny malagasy maro anisa indrindra ireo tena fadiranovana indrindra zay ngamba ny zavatra tena maika raha ny fanazavanao manko 350 million de dollars iny mbola nampiasaina tamin'ny vola 10 million io hatramin'izao ny gouvernement ave zany tsy manana an'la projet sa Madagasikara mihitsy tsy manana an'izay capacité d'absorption le projet efa misy ka le projet efa misy zay ny nolana fivoriana e ohatra zao a resaka problème de décaissement ohatra zao a zay zany tsy maintsy jerena hoe le pitsopitsona eo famoham-bola zany amin'ireny mpamatsy vola reny tsy maintsy jerentsika reny ary reny zany mba tiako hitao amin'ny ohatrany hoe mba hisariana ny saintsika malagasy ohatra zao a efa ela mihitsy nanao fanentanana zao ny filoham-pirenena ny tenanay mahakasika ny hoe anamboarana any RN6 ohatra sy ny RN13 iny zany ohatrany hoe ny ambanja miazo anatsiranana fort dauphin miazo anambolobe ambovombe zany tsy mora ny procédure de décaissement reny fond reny nandray mataona ny maro ka reny zany anisany nandray mampitarazoka ny fampiasana le vola fa tsy hoe ny gouvernementa tsy manana projet ka reny zavatra reny tsy maintsy jerena miaraka amin'ireo mpamatsy vola zany a satria ny zavatra matetika tsy mitovy ny laharam-pahamehany ireo mpamatsy vola sy tsika vahoaka malagasy tsika de maika fainga mila miazakazaka atsika satria efa mijaly ny vahoaka ny andry zareo a procédure sahala amin'ny io moa zany olona mpimpinam-bola tsy maintsy mijery izy hoe ahoana ny makasika hatramin'ny pitsopitsony azy ka tsy maintsy ho jerena zay zavatra zay zany a mba ho tombontsoany roa tonta zany hoe atao ny anafanganana ny décaissement fa atao koa zany a ny jerena tombontsoany zareo satria banky ny ankabetsahandry zareo a fa izay ny tena olana tamin'ny resaka tanyseho tamin'ny farany teo a indrindraindrindra teo amin'izay procédure de décaissement
ohatra zao telo taona efa taona no hita zao fa andeha amin'izay a efa nanonse ny filoham-pirenena moa zany a ireo a tronçon ny lalany RN6 RN13 ireo a dia zavatra ohatran'izay zany a pitsopitsona ohatran'izay fa amin'ny herintaona io moa toromarika efa nataon'ny filoham-pirenena mila mihazakazaka atsika eo amin'ny fotoanana fampandrosoana ka tsy maintsy atao ny fomba rehetra hiarahana amin'ireo mpiara-nombonantoka zany a mba tsy hisian'izay blocage a fa ho fluide zany a na ny transfert ny décaissement-n'ny vola na ny fampiasan'ny gouvernement azy a ary anatin'izay a ny fampiasana azy amin'ny fomba mangarahara eran'ny 44 zao anisan'ny vahaolana anankiray ampidinana ny vidim-bary efa anatin'ny projet ve izy io anisan'ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena tamin'izy nylatsaka ho fidina tamin'ny taona 2020 sy ria fa ao anatin'ny projet le izy izy io manko zao zay ny mahatonga an'le hoe tsy tonga dia tenenina avy atrany le izy efa misy ny fampirarahana zany amin'izao fotoana zao a amin'ireo mpamatsy vola fa efa mbola veloko foana le nyresako teo le izy a manome karazana accord zareo accord de principe fa rehefa avy eo mbola mandeha ny étude mbola mandeha fa fametrahana ireny convention maro isan-karazany ireny zay vao mandeha amin'izay le fandefasana le appel d'offre sinisasinisisa ka arakaraka izay zany no ahafahana ny tena amintsika hoe oviana vao manomboka le izy a fa tena marina le nyteneninao le rainy 44 tena ao anatiny laharam-pahamehan'ny gouvernementa ary projet ao anatin'ny projet présidentiel zany izy iny mahakasika ny inflation any andriamatoa prime ministre aiza ho aiza ny fifampirarahana eo aminareo sy ny mpandraraha ratsolika izay miakatra hatrany ihany koa izy ity na dia mampiasa n'le hoe vérité de prix arytsika afantatra fa ao anatin'ny telo volana zany dia mbola hiakatra foana izy io asa ho tratrany amin'ny 5000 any angambo ny litatry ny essence amin'ny heritaona ohatran'izao le izy zany a za ngamba tsy hiditra nfanazavana teknika zay tsy ahitambokatsoa zany fa ny azoko ambara zany amin'izao fotoana zao a dia efa misy a ny fampirarahana zany a amin'ireo ataoko hoe mpandraraha ratsolika na petrolier ireo zany ny zava-misy manko taloha zany a mialatsiny raha mitenany zany a sahala amin'ny hoe tiakanjo tiakanjo zay ny zavatra miseho fa nanomboka tamin'ny famoahany banky resam-pirenena iny rapport anankiray iny a tsy hoe baiko ny anyvelany akory ny tombontsoantsika malagasy na ny fahafahatsika miteny a fa efa samy resy lahatra tamin'izany a dia tonga saina daholo ndrehetra amin'izao fa tsy maintsy mipetraka amin'ny latabatra boribory a mitady vahaolana iraisana zany hoe zany a atao terombo ririnina le izy a atao zay tsy ahafatiny zanana sady tsy hamono ny renina zany hoe zany a rehefa miresaka zany zao a amin'ny fandrarana amin'ny resaka structure de prix zao a tsy maintsy amin'ny latabatra boribory nyjerenana zany hoe inona ny tena maromatry iraisana mba tsy ahafaty antoka ny petrolier mba tsy akany vola mihoapampana ihany koa zany satria tsy maintsy jereny de ny fitondram-panjakana zay no anjara asan'ny fitondram-panjakana mijery ny zavatra tsy hisiny korontana tsy hisiny explosion sosialy eto amin'ny firenena satria manana laharam-pahameny reo olonareo a zay ahitany tombontsoa fa ny firenena malagasy koa zany a tsy maintsy mijery zay lafi ny fitoniana zay a ary mijery zay lafi ny tena mahasoany malagasy ka efa naroso moa zay fampirarahana zay ary otohizana fa iverina fa ahitana vokatsotsy hoela zany a indrindra amin'iny voalohandohan'ny taona ho avy iny zany eo amin'ny fifehezana ny sandany volaariary andriamatoa prime ministre efa mihoatra ny barany 4000 ariary ny 1 € amin'izao fotoana izao a aiza ho aiza ny mety hofandraisana andraikitrareo mahakasika an'izy ity io moa zany a miankina amin'ny resaka marché interdevise le izy io ny lalànany tsena sahala amin'ny lalànany tsena rehetra fa tsy voatery ho ratsy foana zany ny dépréciation ny ariary misy lafiny mahatsara azy misy lafiny maharatsy azy ihany koa fantatry fa efa mikaikaika zao amin'izao fotoana zao a ny mpandraraha ara-toekarena zany amin'ny mampitotongana ny vidiny ariary a fa mietrehitra azy zany a satria io a resaka midy io a za zany a manam-ponoana zany fa voalohandohan'iny taona io zany a noho ny ezaka rehetra ataotsika indrindra ezaka atao au niveau ny banque centrale zany a mety ho stabilise a mety ho apprécie indray zany ariary zany a manomboka amin'ny taona ho avy zay aloha ny fafahana mba tena hitina tokoa zay satria misy fiatraikany any amin'ny vidin'ny entana ilaina andavanandro ny sandany ariary nisany nalaza tamin'ny farany teo andriamatoa prime ministre mahakasika nyity aretina pesta ity raha ny zavatra nitranga aloha dia nisy an'le teratany vahiny iny namony ainy zay vao nisy an'le fivoriana urgent nataonareo teo anivo ny tetsy mahazo arivo aiza ho aiza ny fifehezana nyo aretina io amin'izao fotoana zao ary aiza ihany koa ny mety hisorohana tsy hiverenany zany tsony amin'ny heritaona satria raha nambaranao tamina raina ohatrany hoe voatampoka ihanynareo a indrony anao no teny an'izay fa afaka verintsika raha ohatra ka ilaina aiza ho aiza ny mety hisorohana an'izay amin'ny heritaona ary mety ho voafehy ve izy io zany hoe zany a le fanazavako angamba asiana nuance kely am'le fahatampoana zany tampoka tsy tampoka le izy
matampoka an'ilay izy voalohany aloha ny espèce tafona teto Madagasikara hatramin'izay ary tsika mahafantatra fa misy le période pesteux zany eto Madagasikara zany ary ny nazatra tsika hatramin'izay dia le peste bubonique zany saika tany ambanivohitra zany no ahitana azy dia ireny zany dia efa zatra havanana tamin'ireny tsika hitatsika inona ny fomba ahafahana miaro ny vahoaka zany tamin'ny alalan'izay fisian'ny peste bubonique zay fa tamin'ity indray mitoraka ity zany zavatra somary nanahirana zany tamin'ny voalohany tsafenina zany dia nisy ny fisiny ity peste pulmonaire urbaine ary andrenivohitra mihitsy antanàn-dehibe mihitsy zany no anisehon'ilay izy ary ny fisehon'ilay izy zany mety mifindra zany amin'ny alalan'ny fofonaina ohatran'izany dia sarotra be ilay izy etrerety fotsiny hoe mijery baolina ny olona anankiray ary zay ny zavatra niseho tamin'ny championnat d'afrika ny amin'ny basket zany ny sinizina mijery baolina tonga dia mamindra ilay olona dia hitatsika amin'izany ka iny zany tsy hoe tampoka hoe ka hoe tena ndravoravo tana ny gouvernementa tsy dia izay fa tsy nampoizina zany ny siny iny peste pulmonaire urbaine iny kanefa taoriny ta nandritra an'izay fotoana izay zany tsy ndravoravo tana na fitondram-panjakana nametraka foana le comité de pilotage zany izay nahitana ministera maromaro tao anatiny mazava loatra ministeran'ny fahasalamana ny BNGRC sy ireo mpiara-nombonantoka zany ary ny rafitra rehetra zany dia nalefa manerana ny Madagasikara zany ary hita fa tena nahitam-bokatra tamin'ny fotoana fohy zany ina resaka adina atao tamin'iny peste pulmonaire urbaine iny ary amin'izao fotoana izao zany efa nisy moa ny déclaration zay natao amin'le hoe fin d'épidémie de peste nefa mbola tokony homailo tsika satria mbola tsy tapitra tanteraka ny efe-potoana na ny période pesteuse kanefa eo anatrehan'izay zany ny filoham-pirenena zany dia tena efa naka fanapahan-kevitra niaraka amin'ny gouvernementa le hoe mba tsy hiverimberena ny zavatra ohatra nintsony aleo anangana rafitra anankiray sahala aminataontsika tamin'ny CNNLS zany le sida zany anangana rafitra anankiray tsika ahafahatsika miady amin'n'io resaka pesteux zany mba tsy ho zavatra tavontsy tavanandro zany sanatrian'izany zavatra iseho fa efa vonina foana atsika na amin'ny période pesteuse na fotoana andavanandro na ahafahatsika maninona moa hamongotra tanteraka zany ity aretina ity zany eto Madagasikara ka efa ndalam-pandrafetana ny didim-panjakana mahakasika an'io moa zao ny gouvernementa no ny toromarika avy amin'ny filoham-pirenena ary amin'iny taona manaraka iny zany dia sady hipetraka zany io didim-panjakana io no ho voatendry ihany koa ny tompony andraikitra ao anatin'io rafitra io zany anisan'ny naparitaka vetivety ihany koa ny resaka atsao andriamatoa prime ministra atao anatin'iny aretina valanaretina piste indrindra teto Antananarivo iny raha ny fijery ety ivelany ohatrany hoe lasa mamono hafo foana la gouvernementa fa tsy proactif mihitsy ao anatin'izy inona ny mety mahatonga an'izay zay ny le raha mieno antsika le asa ny fitombitan'ny filoham-pirenena fa 8 na asa 4 angamby izay dia nyresaka tsao izy ary nyresaka izy tamin'izay fotoana izay fa hoe nytsao ny mpanely tsao dia fahavalom-pirenena zay nge ny zavatra tena tandremany androany a teo amin'ny petit déjeuner de presse efa nyteny a fa misy karazana anankiroa ny fahantrana eto Madagasikara misy fahantrana ratoekarena fa lioanyoa zany a tena mampahantra antsika dia le toetsaina iza moa no ahazo vokatra hita vokatra amin'le hoe fampisavorovorona ny saim-bahoaka hoe manao vaksiny misy olona andeha anao vaksiny zany atsika dia ampidirana peste iza no hitatombontsoa amin'izany manina korotanina ny fiarahamonina ka zay no anton'ny tenenako hoe sady tsy kena ny toetsaina ohatran'izany a ary tsy mendrika ny sotoavina mahamalagasy ilay izy a ary manahirana ilay izy satria lasa mifrene le tena fampandrosoana zany le izy tsika zao efa miroso amin'izay fampitrahana fampandrosoana ary zay foana ny tena manahirana eto Madagasikara ny sasany efa resy lahatra amin'le hoe tokony zao zany a lalana izorana mba tonga fampandrosoana sasana mbola mandritotra midina foana dia raha ny fanometsiny rehefa av eo maninona taraiky tsika amin'ny eo fampifotoanana fampandrosoana tadidio tsara very 3 taona atsika tao anatin'ny mandany filoham-pirenena 5 taona 3 taona ao anatin'ny fanakorotanana foana 3 taona kanefa tao anatin'ny 3 taona filoham-pirenena manao lobbying mba hialantsika ao anatin'ny sanction internationale tao anatin'ny 3 taona no ny varotana ny Madagasikara entre guillemet zany mba ho hiala zany ny laza ratsytsika zany amin'le hoe firenena mikorotana zany filoham-pirenena nanao an'izany ary zay nahafahatsika ny abrité reny sommet internationaux be diabe reny francophonie comesa sinsasinsisa tateraka reny zavatra reny no niezaka nataony fitondram-panjakana fa mety ho mora kokoa
ni nametraka ny lafin'ny fampandrosoana raha tsy nisy ireny tsakatsakana sy ireny fanakorontanana maro tamin'ny endriny maro nisy teto Madagasikara ireny. Anisan'ny tamin'ity taona ity ihany koa nametrahana ny RSS Andriamatoa Premier Ministre raha ny zavatra misy anefa napetraka ihany koa ny BIA, napetraka ny USAID, ohatrany tsy tsapany vahoaka loatra ny tena fiatraikan'ireny amin'izao fotoana izao, ny asandalo eo etsankilany, ny mpangalatra ety andrenivohitra etsy an-daniny, voafevy ny resaka fandriam-pahalemana eto Madagasikara raha ny fijerinareo anazy. Raha amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana antsika dia be dia be ny zavatra azo resahana ao anatin'izay. Ary eto a tena milaza fa hoe aza mieritreritra antsika fa hoe vitany opération zany fametrahana fandriam-pahalemana zany. Marina fa efa ao anatiny, voalaza ao anatin'ny réforme secteur sécurité zany a fametrahana ohatra brigade interarme, bataillon interarme fa ao anatin'le USAID araka ny tenenao, fa tsy ampy zany. Zay no antony tenenanay hoe ilaina ny lafin'ny fanabeazana, ilaina ny fifanentanana eo amin'ny fiarahamonina, satria amin'izao fotoana zao a efa misy a karazana rivotra zay nitsioka zany mandritra ny taona maro de maro fanapotehana ny toetsaina mahamalagasy. Taloha ne ianao tsy mahita zany malagasy zany a, malagasy ray, malagasy reny a, saya ohatra na ao anaty tokantrano aza mamono ny ray sirenyny zany. Efa misy zany amin'izao fotoana zao. Ka zavatra ohatrany zany a aza tonga de manao conclusion hative hoe ny fitondram-panjakana foana ny tompona andraikitra voalohany fa samy tompona andraikitra eto amin'ny firenena. Ary zay ny tena zava-dehibe amin'ny RSS io, misy pilier anakivalo ao anatiny ao a samy mena andraikitra tandrify azy avy ireo olona pilier isan'isan'ireo a, ary raha mandeha zany ireo pilier anakivaly ireo zany a heverina fa tena hipetraka araka ny tokony izy zany ny ady atao tsy fandriam-pahalemana. Ary za tsy misasatra miteny sala ny filoham-pirenena fa hoe anjarany rehetrarehetra, andraikitry ny rehetrarehetra zany ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana zany. Marina fa efa manao ny antsio zavatra ireo mpitandro ny filaminana zay isaorana fa betsaka ny toko hoe maty na lavin'ny bala zany noho zay fiarovana zay ny olona sy ny fananany zay, fa tsy ampy zay zavatra zay fa mila fiarahamenta atsika rehetra, mila prise de conscience collective satria raha mbola misy mieritreritra fa hoe tsy tompona andraikitra eo amin'izany tsy fandriam-pahalemana zany a na eo amin'ny fokontany misy azy aza dia ho sarotra zany miady atao amin'izany resaka tsy fandriam-pahalemana zany. Raha resaka nikidina mpinina fotsiny tsika, misy an'ireny mpampiasa vola eto Madagasikara ireny a lasa nitsoaka ny ivelany zany hoe tsy mampiasa vola eto Madagasikara, zao ihany koa lasa misy teratany malagasy nobreta tafiditra ao anatin'izay resaka kidina mpinina izay. Aiza ho aiza ny fiarovana anareo mpampiasa vola eto Madagasikara par rapport amin'ny resaka insécurité? Za zany tiako ny manambara antsika eto a fa tsy hoe ndraviravy tanana koa ny fitondram-panjakana hatramin'izay ka hatramin'izao. Efa betsaka ny tambazotra rava amin'ny resaka kidnapping ireo, fa betsaka ny voasambotra, betsaka ny voatery satria misy ny fanjevona, misy ny fampitifirana, maty lavon'ny bala zany. Ary efa misy amin'izao fotoana zao a fanarahana miaraka amin'ny Arteka sy ny ministeran'ny polisy pirenena zany a miaraka amin'ny opératera telefonika mijery zany a ny hoe ahoana no atao mba hatratrarana anyireny a resaka appel telefonika ny hoe ny olona zay rangory fototry ny afo ireny. Efa misy koa ohatra ny nomination le magistrat zany a zay ataoko hoe tena tompona andraikitra zany a amin'ireny zavatra toejavatra ohatra an'ireny, fa efa mipetraka le rafitra fa zay averiko foana hoe samy tompona andraikitra. Tena mampanano satro ny kidnapping any e. Marina fa tena zany a tsy te hipetraka eo amin'ny toeran'ireo olona ireo, fantatro ny zavatra mety ao anatin'ny sain'ireo olona victime ireo mahatonga azy a tsy saha foana midenoncer le olona ao anatin'izay. Fa anisan'ny mampanano sarotra ny ady atao amin'ny kidnapping zany a satria tsy mitohy zany a le ezaka ataon'ny mpitandron'ny filaminana rehefa tonga eo amin'ny fianakaviany le victime zany a de tsy mety a miara-miasa reo olona reo satria matahotra hono izy amin'le hoe sao de maninomaninona ny avany a. Ka zay zavatra zay zany a lasa manome vahana ny fisian'ny kidnapping. Fa na zay na tsy zay araka ny tikitenenina teo a efa betsaka ny rafitra zay apetraka ny fitondram-panjakana, betsaka ny paikady zay atao a ary mbola tohizana zany ho amafisina mba hahitana vokatra foana zany a fa tsy hoe miraviravy tana fitondram-panjakana fa efa misy ny vokatra ary ho amafisina zany a ny paikady atao a mba hahazoana vokatra tsara amin'izay ady atao amin'ny kidnapping zay zany. Hitodika amin'ny taona 2020 tsika Andriamatoa Premier Ministre, taonan'ny fifidianana izy io, tena hisy marina ve aloha ny fifidianana sa ho ahemitra izy io a sa referendum no atao mialoha sa ny filoham-pirenena no atao mialoha sa ny solombavam-bahoaka no atao mialoha? Hisy ve ny fifidianana amin'ny 2020? Tsara be le fanontaninao Abraham, ary filoham-pirenena dia efa niteny fa amin'ny taona 2020 a
de tsy maintsy tanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Zay aloha dia fahamarina anankiray izay tsy azo nizaniza ho lavina tsony a satria teniny filoham-pirenena, teniny ray aman-drena zaina ary voalaza ao amin'ny lalam-pandrenana koa moa ilay izy a, dia zay ngamba mazava mikasika an'iny. Mahakasika ny fanomanana n'io fifidianana io no tena miteraka resabe amin'izao fotoana izao. Efa misy ezaka izay ataony vomera maloha tena misahana ny fifidianana zany ny amin'ny izay andraikitra sahaza azy zany, izay hitandrify azy zany. Ohatra hoe fametrahana an'ireny révision annuelle de la liste électorale ireny na rale na ny fanomezana traikefa ireny rantsamangaika ny seni eny amin'ny toerana maro isan-karazany ireny a, dia efa mandeha ireny. Fa ny fitondram-panjakana koa amin'ny alalan'ny gouvernementa zany dia natao a andrafitra ny didy aman-dalàna izay mifehy an'izany fifidianana zany. Ary dingana lava ny natao tao anatin'izany. Nanomboka tamin'ny taona 1940 efa nisy ezaka nataony seni amin'ny fakana hevitra ny sokajono kely rehetra zany a makasika ny fomba hanatsarana ny lalàna makasika ny fifidianana. Ary rehefa avy eo a tsy afa-po tamin'izany seni fa no sosokevitry ny maro ihany koa zany a, dia napetraka zany nirafitra anankiray commission consultative, nahitana mpanao politika ao anatiny ao, fiarahamony pirenena, olona tsotra ary ny mpitondra fivavahana sy ny seni ao anatin'ny commission consultative io a. Dia io commission consultative io zany a niainga tamin'ireny a concertation régionale zay nataony seni sy concertation nationale zany a nijery nitondra ny anjara brikiny hoe ahoana no fomba atao a mba hanomezana sosokevitra mahasoa zany a ny amin'ny tokony andrafetana ireo didy aman-dalàna mahakasika ny fifidianana. Nisy document anankiray navoaka ny commission consultative, nomena commission interministériel io document io. Amin'izao fotoana zao zany a efa azo lazaina fa 50 isanjato ny asa dia efa vita, zany hoe nirindra teny rehetra mikasika an'ireo lalàna mikasika ny fifidianana ireo zany vita n'ilay comité interministériel. Noho ny toromarika ny filoham-pirenena ary noho ny fienoana ihany koa ireo antolafikely rehetra satria ny zava-misy a zany tsy mahamenatra amin'ny tenan'izany. Nisy fotoana ny gouvernementa saika nieritreritra fa hoe ampy zay a ny consultation a zay efa natao tamin'ireo sokajon'olona zay nitandriseko teo a, fandao amin'izay zany angamba raha misy ny eritreritra mbola te hanova na mbola te tsy afa-po zany a, dia aloha eo anivony ireo parlementa na antenimeran-dolana na antenimeram-pirenena any manao lobbying zany a ireo sokajikely ireo, kanefa no nitoromarika ny filoham-pirenena satria izy no tompony andraikitra voalohany amin'ny fametrahana zay firaisankina pirenena zay a. Dia nisy nitoromarika nomen'ny gouvernement fa hoe aleoa averina indray mandeha amin'ireo sokajikely rehetra ireo zany a ireo rinjatenyireo a, dia iadiana hevitra. Ary amin'izay fotoana zay zany a dia io moa zany a ny hevitry ny maro mahatagadavitra dia asiana fanitsiana raha ilaina zany a zay vao aroso eo anivon'ireo a parlementa anankiroa zany. Zay ny zavatra, zay ny etape misy atsika amin'izao fotoana zao a. Efa misy ny fanatonana ireo groupe parlementaire mpomba ny fitondrana, fa nisy ihany koa fanatonana ireo groupe parlementaire zay ao anatin'ny fanoerana toy ny Mampara ary Rapitso zao a, dia isy a ny fanatonana ireo a ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena société civile a natao zay rehetra zay zany a mba tsy ho tompon-trano miona ny rehetrarehetra mba samy ho afa-po daholo amin'ireo rinjateny a zay andrafetana lalàna mahakasika ny fifidianana. Amin'izay fotoana zay zany a rehefa ho atao ny fifidianana 8/18 zany a, dia ho fifidianana madio mangarahara sekeny rehetra. Mahakasika ny fanontaniana faharoa zay nylazainao a, amin'izao aloha sarotra ny nahita volana alohan'ny biby a satria mbola mifazina concertation zay amin'izao fotoana zao. Ny azo antoka aloha zao a dia nisy ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 8/18. Ny ankoatran'izay a miankina amin'ireo ankolafikely rehetra ireo zany. Raha ohatra moa ny ao amin'ny assemblée nationale sy ny sénat mahita hoe tokony mbola opportun ny anaovana référendum, efa misy moa ny didy aman-dalàna mahakasika an'izay zany a amin'ny lalam-pandrenana anjaran'zareo manao an'izany. Raha sanatrian' zany mety misy lalana hafa zay hitany vahoaka malagasy mahasoa azy amin'ny alalan'ireo solotenandreo a, dia rabasoa rabatsara. Zay zany zava-misy fa ny tena azo antoko amin'izao fotoana zao zany a ny isiny ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 8/18 zany. Anisan'ny angatahan'ny mpiara-mombonatoka amin'ny Madagasikara ireo maso ivovahiny ny andraisany rehetra anjara ao anatin'izay fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 8/18 izay. Aiza ho aiza ny mety hisy ve ny fanilihana kandida na mivantana na akolaka mety ho ataony ny gouvernementa? Fanontaniana zay angamba fanontaniana ohatrany hoe tsy tokony hipetraka akory, fa satria voalaza ao anatin'ny article 5 angamba raha tsy diso amin'ny lalam-pandrena les conditions d'éligibilité zany, zany hoe afaka mirotsaka daholo a
ni kandida rehetra raha hoe mizaka ny zoma olom-pirenena malagasy azy a fa raha ohatra kosa ratsy hoe zay zany voalaza ao anatin'ny article 5 ratsy hoe ohatra hoe sous le coup ohatra hoe ny hoe voasazy le olana ohatran'izany fa zay le l'inclusivité hoe malalaka ny rehetrarehetra fa sahana amin'ny maneran-tany angely izy sahana amin'ny maneran-tany afaka milatsaka daholo fa afaka milatsaka raha ohatra ka tena tsy very zo le olona afaka milatsaka daholo zay ngamba no azoko ambara fa tsy sakatsaka ny io ary ny gouvernement dia tsy manana intérêt amin'izany fanakatsakanana zany au contraire aza entanina ny rehetrarehetra mba handray anjara satria adidi masiny io ho an'ny tanindrazana ary zarantsika aza manana olona izay manana finiavana dia hitondra firenena ary manolo tena ao amin'izany anisan'ny iverena koa ilay resaka pista satria misy an'ilay datina voaka hoe tao anatin'ny filan-kevitry ny gouvernement hoe isy andro ray anaovana fanadiovana faob hatramin'izao ley izy tsy tanteraka roviana no atao izy io tsy sy tanteraka raha tsy diso ny fitadidiako a amin'ny fahafolo ny volana janoary amin'ny taona ho avy zany no anatanterahana azy ny antony a tsy maintsy injerena zany a ny maromatry raisana indrindra ho amin'ireo sekatra tsy miankina satria izy io zavatra hetsika mahafobe zay atao a hetsika zay everina andraisanjarany tsirairay a antsitrapo le volontaria no tadiavina fa tsy hoe hevitra avy amin'ny gouvernementa dia tsy maintsy tanterahana inona moa ny ezaka atao amin'n'io fotoana io a dia ezaka zay noho ny toromarika ny filoham-pirenena zany a atao ny afantaran'ny olona fa hoe ilaina ny fahadiovana ilaina ny fahadiovana eo fiarahamonina ilaina ny fahadiovana eo amin'ny toeram-piasana amin'izay fotoana zay zany afaka mia amin'ny resaka fianaky ny aretina maro samihafa tsika ary azadino fa betsaka ireo firenena zay nandalovan'ny pesta ohatra antsika reo a fa ny raisy no hofanohitra zany a ny fisiny iny aretina iny a ka rehefa niditra tamin'izay ntsika fanadiovana zay izy a zary lasa fahazarana ly izy a fa tsy opération fotsiny ary zay no tena tanjotsika tsy ho opération sony tsy opération fotsiny amin'ny journée io fa toizantsika zany a izay fanafampizarana ny olona fanazarana ny olona ao anatin'izay resaka fahadiovana zay a mba hahafahatsika hitaizany olona ho lavitry ny aretina foana tsy ny pesta ihany fa na ny aretina hafa ihany koa zay mety ateraky n'izay loto zay sy ny loto zany a manodidina ny fiarahamonintsika zany anisan'ny resaka nandeha be omaly a mahakasika ny mety ho fanovana ny gouvernementa ianao ve voninametra mpialana raha ohatra ka tonga izay fotoana izay sa mbola misy fipetra ho apetraka ao za zany angamba fanontaniana tsy haiko fahafiry zay apetraky ny abrahama zay ny a mazava ny teniko ny a zany a ny filoham-pirenena izy no masimalidy a ary voalazany lalàna ny tompony andraikitra feno tompony andraikitra voalohany a nyfanendrena ny olona rehetra zany a na ny tenako ny eo aminao gouvernementa raha mbola eto ny tena amin'izao fotoana zao a tsy metrehetra zavatra maro fa miasa manampy ny filoham-pirenena ary miasa ho an'ny tanindrazana fa raha tonga zay fotoana zay a tsy hitako hoe zay efa miteny foana nge ny zavatra tena zava-dehibe tsy le detoerana loatra fa le fahafahana manompo ny tanindrazana mety ho prime ministra mety ho lehibe ny fokontany ray andro any angamba ny zava-dehibe a de ny fahafahanao mandray anjara amin'izay hoe ezaka atao ho fampandrosoana ny firenena zay angamba anao maliko azy gouvernement de combat ny raha nambaran'ny prime ministra averiko apetraka aminao le fanontaniana napetrako tany ambolohany hoe mihiba sa miabo ny vokatry ny asa nataonareo teo anivan'ny gouvernementa ho an'ity taona 7 mizara roa le valim-panontaniko voalohany aloha raha jerena ly izy satria jereo tsara ly izy a fa tsika manko a eto madagasikara tsika manana tendance a manao référence foana amin'ny any ivelany fa raha samytsika no fampitsara no fanomenoty a ohatrany tsy fampino zany fa raha jerena kosa amin'ny ezaka rehetra nataon'ny gouvernementa sy ny fanomezam-pitokisana avy amin'ireo mpiara-nombonantoka nanomboka tamin'ny fahazoana ny facilité élargie de crédit efa prime ministra tamin'izany niaraka ny filoham-pirenena nandalo amin'ny fahazoana ireny famatsiam-bola maro isan-karazany banque raisam-pirenena ny banque européenne d'investissement ny union européanna ny jika sy ny sasinysisa rena dia mahavelom-bola amin'izay lafin'izay satria mato mampiasa ny volany a aty amintsika reny olona reny a mato manaiky malome na mampindram-bola antsika ly izy a
de farafaratsy misy zavatra anakitelo ao anatiny ao voalohany ao resy lahatra izy fa efa misy niezaka ataontsika amin'ny resaka hoe fametrahana zany hoe fanjakana tsara tantana bonne gouvernance resy lahatra ihany koa izy a fa mizotra tsikelikely amin'ny fametrahana zany hoe fanjakana tandalàna tsika na état de droit resy lahatra koa izy fa niezaka izay ataontsika dia miompana indrindrandrindra amin'ny fijerena ireny fadiranovana ireny na hoe fanomezana vahana ireny olona sahirana ireny izay zany farafaratsiny a dia tokony miabo zany amin'izay lafiny izay za tsy teny mihiba fa eo zany tena mila mailo tsika satria hoe mbola tsy ampy ny ezaka matoa zany a mbola misy vahoaka mbola tena tsy afa-po any mbola tena mitaraina any ary fantatry filoprenena zany fantatry ny gouvernementa zany zay no antony mbola anaovana ny ezaka mihoatra ny natao tamin'ny ti taona ty amin'ny heritaona zany a satria araka nambarako teo fa io daholo ro fa matsimbola dia tsy tokony hitarazoka ntsony fampiasana azy a ho amin'ny tombontsoa amboniny ny firenena ho amin'ny tombontsoanyireo vahoaka reo fa tonga dia vavany avy an-trany a satria izay ny toromariky ny filoham-pirenena izay ny tena ilain'ny vahoaka zany a mba hipaka any aminy ireny ezaka rehetra ataon'ny gouvernementa ireny a izay angambany heveriko hoe zava-dehibe indrindra izay atrehntsika zany amin'io taona vaovao valo ambin'ny folo sy roa arivo zany anontany kely ministre ny atitandrany makasika an'le permis carte grise biométrique anisan'ny teraka resabe izy iny hoe tsy manana valeur international le permis na dia andaniana vola vola be ary eto madagasikara inona ny mety ho valiteny hitondranao an'izay ia efa atahorinana iny a dia nisy ny teknisianna tao amin'ny sim efa nasaina nanao démonstration zany hoe le izy a zao manko le tena problème atsika tamin'iny fotoana iny effectivement mety misy incidence a satria mety misy donné zay tadiavin'ilay olona tsy nivoaka tao zay moa fandresaka amin'ireo opérateur reo a manomboka zao zany a avoi daholo a ny donné rehetra zay tokony ilaina zany sur le plan international satria document de voyage anisan'ny document de voyage ireny permis ireny a efa vaovaha zay zavatra zay amin'izao fotoana zao zany a angamba na ny olona zay nanankina zany a efa resy lahatra zao fa nasiana fanitsiana le izy a ary tena voaporofo fa tena biométrique biométrique zany a ny permitsika ny permitsika ny biométrique fa ny carte grise sécurise tsy mitovy le izy a tsy biométrique ny carte grise fa le permitsika no biométrique eny ary mamarina fandarantsika ndre vatompo ray ministra ny afatra ho farany a amin'izao fetin'ny faran'ny taona izy ny afatra farany a dia mitodika amin'ny vahoaka malagasy tsy vakivolo voalohany aloha misaotra ny vahoaka malagasy a izay nanome fitokisana ny gouvernementa teo ambany fitarian'ny filoham-pirenena zany a tamin'izay ezaka zay natao ezaka kely zay natao marina fa mbola tsy tena tomombana arak'izay ilantsika mianakavy azy a ireny ezaka reny a fa efa nisy sahady a ny ataoko hoe tsirym-panantenana zay hitondra antsika amin'ny taona vaovao zay heverina fa any no tena iotazantsika ny tena izy a ka dia efa mirary sahady a ho any amin'ny alalan'ny gouvernementa ny tenako a ho any isam-baravarana zany a mba anao fety sambatra ao anatin'ny tokantrano tsirairay avy a anao fetin'ny faratoana mahafinaritra ary anao anitsaka ny taona vaovao valo ambin'ny folo sy roa arivo a ao anatin'ny fitonin-tsaina tanteraka eo ambany fahasoavan'andriamanitra satria zay ny zava-dehibe a ao anatin'ny fahasalamana amin'izay fotoana izay mba hahafahantsika miatrika ny adidy aman'andraikitra zay mbola apetraka n'ilay nahary amintsika tsirairay avy eny araka sitrahantsika tanteraka ny prime ministra solandrasana olivier mafaly sy nanaiky nasaina teto amin'ny platoan tv plus madagasikara ho any ity androany alina ity isaorina ihany koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatra amin'ny farany ary manome fotoana antsika ho amin'ny heritaona indray veloma tompoko.